feno telo amby dimapolo taona ny antoko MFM tao anatin'izay telo amby dimapolo taona izay dia nifikitra trany tamin'ny fiarovana ny demokrasia, ny soatoavina, ny fihavanana ary ny fifanajana ny antoko niaraka tamin'ny fametrahana ny lalana mazava ho an'ny fitondrana sy ny hoavin'ny firenena. Nandritra ny telo amby dimapolo taona nisiny ny MFM dia fantatra ho atoko izay malio tena ara-politika tsy miankina amin'ny tombotsoa manokana ary ny fijoroany dia mifototra amin'ny fiarovana ny demokrasia. Nisy moa ny fotoana nanamariana izay fahatelo amby dimapolo taona ny antoko izay tamin'ity androany ity eo amin'ny rindran-tsary ny Andry Rafanomezanjanahary. Anisan'ny andry ijoroan'ny MFM ny fitsinjaram-pahefana mazava sy mahomby. Mihevitra ny antoko fa nifototra ekina ny fanjakana tandalana dia ny fanajana ny fahefan'ny androm-panjakana tsirairay, fisorohana ny fifatohan'ny fahefana sy ny fanitsakitsahana ny lalàna. Mila mahay mampiasa ny fahefana ny mpitondra rehetra hoy ny fanazavana. Fa ny hitanay MFM dia ny demokrasia lay fahafahana amin'ny teny dia lasana rehefarehefa, lasany amin'ny fanompana sy fanajana. Tsy voatery teny ratsy akory vao afaka andehany eo ny hevitra izay rehetrarehetra izay zany dia mametraka mazava hoe izay MFM masaro-piaro amin'ny resaka demokrasia, izany hoe le hevitra fototry ny demokrasia fahalalan'ny olona amin'ny teny isam-batan'olona iny atao. Fa ahoana ny ampifanambadiana ny resaka demokrasia sy ny soatoavina malagasy sy ny kolotsaina, ny fihavanana, ny firaisankina ary ny fifanajana ao anatiny. Zay ny tiana MFM hapetraka. Ny demokrasia koa dia nentina nahalalana satria ny alana tamin'ny tantaratsika teto, niala tamin'ilay économie dirigée tsika. Ok, izay tao anatin'ny FNDR ihany na Front National démocratique pour la révolution, izay tao ihany no afaka nanao politika. Zay ny nananganana CSR. Fa izay ny ravahana MFM nitarihana ny olona nandeha nanao GVD nanomboka ny taona 1970 ary tonga teny amin'ny 13 Mai. Dikany tokony misy règle mazava zany sy lalàna mazava ny fehezana ny resaka demokrasia mba tsy ho lasa demokrasia baroa. Zay ny fiheverana MFM ao anatin'ilay izy amin'ny fandrahoana mba tsy havery asina an'ilay fototra ny soatoavina, ny fihavana sy fanajana malagasy. Mamotika ny demokrasia, ny endrika alabato rehetra sy ny fampiasana fahefana tsy ara-dalàna hoy ny fanazavan'ny MFM. Eo amin'ny sehatra ny fifidianana mijoro entitra izy ireo amin'ny fitakiana ny fahamarinana ny fifidianana, indrindra ny fanatsarana sy ny fanamafisana ny andraikitry ny seni. Rehefa mazava ny resaka fifidianana tsy ho ekena tsony le resaka fanjakana alain-devo sy alaim-basy fa tena anaja an'ilay safidin'ny olona satria fa zavatra mivoaka misafidy maro. Afa-tsy hoe zay nyresahanay teo ny mahakasika ny resaka folo alin-dahy. Raha teo alohatsika miresaka hoe ny rôle ny armée anatina demokrasia, zay efa nyresahan'ny MFM koa tamin'ny fotoan'andro. Ity indray hoe inona ny rôle ny armée homena azy ao anatina armée républicaine sy ny demokrasia mifanandrify amin'ny fanovana sy hovana hoe zahatra tokony hovana ao anatin'ny armée malagasy na ny force. Homena ndraikitra ve izy ohatra afaka zavatra misy eto amintsika BDB rehefa mampisongotra grady lasa le olona kaikaiky sy malala mpitondra no mena grady. Ho an'ny antoko MFM izay manamarika ny fahatelo amby dimapolo taonany, ny fifidianana mangarahara sy azo itokisana ihany no afaka mamerina ny fitokisan'ny vahoaka sy miantoka fa tena avy amin'ny safidim-bahoaka ny mpitondra. Manasongadina ihany koa ny MFM ny mazava-dehibe ny fahaizana mampiasa ny fahefana miaraka amin'ny fanajana ny ady hevitra demokratika. Namafy ampabe maso ny antoko MFM androany
fa tsy mbola nanao soni fifanarahana politika na inona izy ireo hatramin'izao. Mpisandoka izay nanao soni fifanarahana politika tamin'ny anarany MFM raha ny fanazavana azo androany.